Ravana malala mpifaliana zontsika miona toy zao fampizara soratra masina miaino Mofonaina ihany koa dia ny baiboly zay anetana tsy tovakina isan'andro ary zava-dehibe ho antsika izany dia ho aminareo ravana ny fahasoavana sy ny fampindram-poana ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaky ny ray amin'ny fahamarina sy ny fitiavana. Amen. Alakamisy dia 20 Janoary 2024 banjinantsika aloha hevitra hoe lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ravana hideran'Andriamanitra isika. Anahatranao ry Andriamanitra mpanjako, sy ankalaza na arinao mandrakizay dory. Ankalazanao isan'andro aho sy hidera na arinao mandrakizay dory. Lehibe Jehovah ka tokony hiderainy indrindra, ary sakatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy miderana isanao amin'izay mandimby azy, sy anambarana isanao lehibe. Laza ny voninahitry ny fiandriananao, sy ny asanao magaga no sainitsainiko. Ny hery ny asanao matahotra no tenen'ny olona, ary ny fahalehibiazanao no lazaiko. Anonona fahatsiarovana be ny fahatsaranao izy, sy hioby ny fahamarinanao. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra io, Andriamanitra mpitarika ianao, ary tiany rehetra koa, ka afaka misiona trehanao izay ankehitriny. Midera sy mankalaza na arinao masina izay, fa lehibe ny voninahitra ao. Ivavaka aminao izay, Tompo, malona ny fahalemenay, dia mangataka amin'ny famindram-ponao. Mamindra fo aminay ary mamela ny elikay. Afao izay, Tompo, manao ry mangeja anay,
ary dia hiasa mahery aminay ianao amin'ny alalan'ny fananao masina. Ary fenozan'ny fananao masina izay zany anazavanay ny amin'ny fanambarany teninao tsy hovakinina aminay. Amantarinay ny sitraponao Andriamanitra. Minaran'i Jesosy Kristy no angatanay sanovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny fonainao antsika amin'ny teny ity ry havana dia hitanao ny bokin'ny Eksodosy. Eksodosy toko 7:30, ny 2:12 ka hatramin'ny 7:20. Mivaky toy izao minaran'i Jesosy. Ary Mosesy tamin'i Jehova, indro fa ianao milaza amiko hoe eto miakatra ty fiainana ity, ary ianao tsy mbola napahafantatra izay hirahanao hiaraka amiko. Kanefa ianao efa nilaza hoe malala anao tokoa aho, ary efa nahita fiteo maso koa ianao. Koa ankehitriny, raha mahita fiteo masonao aho, dia ampafantaro ny lalanao, halalako anao mba hitako fiteo masonao, ary hevery fa olonao ty fiainana ity. Dia hoy izy, ny tavako no andeha dia anome anao fitsaharanao. Fa ho Mosesy taminy, raha tsy andeha ny tavanao dia aza mitondra anay hiakatra hiala ty. Fa inona nefa no ahafantarina fa nahita fiteo masonao zao sy ny olonao? Moa tsy amin'ny handehananao miaraka aminay va? Dia vao afaka amin'ny firena rehetra ambony tany zay dia izao sy ny olonao. Ary hoy Jehova tamin'i Mosesy, zao zavatra nolazaina zao dia ataoko koa, fa hita fiteo masoko ianao ary malala anao tokoa aho. Ary hoy Mosesy, mba hampahitao ny voninahitrao aho. Fa hoy kosa Jehova, izao hampandalo ny fahatsarako rehetra eo anatrehanao, ka no anaran'i Jehova eo anatrehanao, ka hiantra izay antrako aho, ary amindra foa amin'izay amindrako fo. Ary hoy koa izy, tsy mahazo mahita ny tavaka ianao, fa tsy misy olona mahita ikaho velona. Dia hoy Jehova, iny misy fitoerana eto anilako dia hijanona eo ambonin'ny aram-bato ianao. Koa raha mandalo ny voninahitro dia ataoko tsy efaky ny aram-bato ianao, ka hosaronako ny tanako ianao mandra-pandaliko. Dia anaisotra ny tanako aho ka hita ny vohoko ianao, fa ny tavako tsy ho hita. Amen. Ray masino, manamasinanay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao trano ny fiadana avy amin'i Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Nofonaina vakina tamintsika teo ry havana, ka enitsika ny Eksodosy toko 7:30, 2:12 ka hatramin'ny 3:20, dia milaza ny resaka fanaovan'ny Mosesy sy Jehova ny amin'ireo olona mahita fity amin'Andriamanitra. Ahoana zany olona mahita fity amin'Andriamanitra zany? Dia izao, tarian'Andriamanitra, tarian'Andriamanitra. Dia hoy izy, ny tavako no andeha dia hanome anao fitsaharanao. 4:4. Fa ny fangataha Mosesy tamin'Andriamanitra zany ry havana, nangataka fitariana avy tamin'Andriamanitra Mosesy, nanome toky Andriamanitra fa ny tavany no tarika azy ireo. Ny tava dia entina ilazana ny anjely izay nampanantenan'Andriamanitra trany am-piandohana ka hitarika ny zanak'Israely. Ary tsy saraka Mosesy io anjely io raha tsy efa vita ny hiraka nampanaovana any Mosesy. Izany ny fitsahara. Noho izany, Andriamanitra no mitarika ny olombofidiny sy ny vahoakany. Fa ny rasana amin'ny vahoaka kosa sy ny olombofidiny dia ny akatony fitariana. Ny lehibe indrindra amin'izany ry havana dia ny fanekena ho tariany fanamasina. Dia izany ry havana, mangataha fanamasina dia ekeo ny fitariana ianao. Fa ny olona mahita fity amin'Andriamanitra koa dia izao, mahita ny voninahitr'Andriamanitra. Dia hoy voalaza eto, ary koa izy, tsy mahazo mahita ny tavaka ianao, fa tsy misy olona mahita ka ho velona. 2:20 zany ry havana, nangataka nahita ny voninahitr'Andriamanitra Mosesy, tsy naven'Andriamanitra hahita ny tavany Mosesy, fa nataon'Andriamanitra kosa dia rehefa nandalo ny voninahitr'Andriamanitra dia afenina ao antsefaky ny aram-bato Mosesy. Noho izany, tsy misy olona mahita ny tavan'Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny asan'Andriamanitra no azona mamantatra ny voninahitr'Andriamanitra, ary amin'ny alalan'ny finoana an' Jesosy Kristy irery ihany no atsapana ny fanatrehan'ny voninahitr'Andriamanitra. Ka izay rehetra tia hita ny voninahitr'Andriamanitra dia izao, mino an'i Jesosy Kristy, mino an'i Jesosy Kristy, dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Raisy izany ry havana, dia n'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Tompo, misaotra noho ny mofonaina nomenao izay milaza ny amin'ireo olona nahita fity amin'Andriamanitra, ka tarianao hatrany amin'izay atao, ary ahita ny voninahitra koa amin'ny asa tanterahana. Tompo, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izay, ho tarianao ka ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary anapahefana amin'izany, hanehoana ny fifandraisanay ho tahaka ny eo amin'ny Kristy. Tompo,
iro manaraikitra amin'ny fitsaboana ka nasitrahanareo marary mila ny fivavakay ampirezinareo manamanjo anohanareo mareo fisokolona ihany sahirana ihany koa fitahinao ny fiazakazahanay sy ny asanay raha ny fikasanay ny fianarana satria ampimizara ho anay mantsy ny fahasoavanao atao io firenenay ka iasa mahery fananao masina amin'ny tompona ray mpanjakana sy mivaoaka malagasy ahitana ny fifaliana ny fanosorana tokoa araka ny sitraponao ny vavakay dia ataonay aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay izay nampianatrinay koa ny vavaka manao hoe ranay eo izay ny an-danitra ao masinina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mehony anio izy anina sahaza anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelana izy meloka taminay ary azo mitondra anay amin'ny fakam-panahy manafahanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Tanteraka aminao ny tsodrana totra anaran'i Jesosy Kristy dia ho raisa amin'ny finoana izany ry havana. I Jehova ampiaro anao, i Jehova amfiarofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mba hamelanao noho ny andro na ny volana noho ny alina. Jehova hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehova hiaranao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.